Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy voalohan'ny volana mey 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 2 mey 2025 amin'ny 6 ora maraina. Azo vahana hatrany ny varatraza tao anatin'ny 2 andro ho avy. Tombanana hikorotana araka izany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy afovoany atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano aterak'izany. Ahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Tombanana ho 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny haavon'ny onja anio alarobia 30 aprily hatramin'ny rahampitso alakamisy voalohan'ny volana mey ny eo anelanelan'i Mananjary sy Taolagnaro. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ho an'ny faritra rehetra voakasika izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka hatrany ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty sy Anorana miatoato. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angoty hatrany Mahanoro, Anorana miatoato, mety ho betsaka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahoana mitsitokotoko, mety hanorana tandrifindrahona ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 25 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifindrahona vitsy ny alina manakaiky an'i Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Miovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.